manatitra ny arahaba ho antsika rehetra indray tompoko lasitoko amin'ity ariva ity miarabanao ihany koa tonga soa indray to amin'ny fahita lavitra amatv amin'ny alalany sampana fampalalam-baovao manasana anaraka hatramin'ny farany vaovaontsika indray amin'ity androany ity ny raharaha valomanana andeha anomboantsika ny fampalalam-baovao ho an'ny fitsarana dia tsy nogatraina Andriamatoa marika Ravalomanana nivoaka tamin'ny fahanginana tokoa ny ministeran'ny fitsarana ka nitondra fanazavana mikasika ireo raharaha maromaro manitikitika ny sainy maro amin'izao fotoana izao. Isan'ny noresany Andriamatoa Andriamseza Charles sekretera jeneralin'ity ministera ity ny mikasika ny raharaha ACM sy Andriamatoa isany Jean-Marc Komba sy Ravalomanana Marc ndao arahantsika ny andindiny makasika izay miaraka amin'ny Lova Ramanatsoa Christian Rakotondramanga. Ho an'ny fitsarana dia tsy migadra ny filoham-pirenena teo aloha Andriamatoa Ravalomanana Marc ary fepetra ara-panjakana no miatra aminy hoy Andriamatoa Andriamseza Charles sekretera jeneralin'ny ministeran'ny fitsarana. Nilaza ty tompona andraikitra ity fa mbola tsy misy atota taratasy mikasika an'Andriamatoa Ravalomanana Marc aloha tonga ao aminy. Izahay aty amin'ny fitsarana zany zao dia mbola tsy nandray ny filoha Ravalomanana mihitsy fa reo anankidimy ireo no naterina tao amin'ny fitsarana dia ndraisy ny fitsarana. Araky ny article 111 ny code de procédure pénale dia mpitsara mpanao famotorana dia tsy mahazo mampiditra olona ponja vojomaika raha tsy olona farafaratsy no inono tamin'ny famotorana voaloha. Ny olona natao famotorana voaloha dia izy anankidimy ireo ihany. Manapofo mazava zany fa ny filoha Ravalomanana amintsika miteny zao sy hatramin'izay dia mbola tsy nidirana mihitsy tao amin'ny fitsarana. Aminay aty zany bailalana tsy migadry izy. Io samy manana fomba filaza ny lasa jeu de moly izy. Fa nitondra fanazavana mikasika ny raharaha ACM ny sekretera jeneralin'ny ministeran'ny fitsarana. Ny raharaha iny dia fitoriana nataon'ny ACM. Nitory izy satria nisy avion anankiray nanidina ny abakabaka teto Madagasikara mipetraka tao Antsirabe tsy nahazo alalana. Nitory izy olona tao anatin'ny avion olo tsy fantatra sy ireo izay mitsokombakomba taminy azo fidinina fotsiny hoe contre X zany nitory olo tsy fantatra. Rehefa nandeha ny famotorana iny dia article L7.1.1-22 code de l'aviation civile sy ny article 82 alinéa 3 sy ny article 83 alinéa 2 ny code pénal no eroka hita tamin'ny fitoriana io. Atteinte à la sûreté extérieure de l'État en temps de paix. Adeloka tsotro zany. Ka rehefa misy ny fitoriana dia tafiditra ao daholo iny nanao eloka sy miraitsokombakomba. Complicité miraitsokombakomba article 7-20 1-2-20 ny code pénal. Milamina izy zany efa nazavaina tamin'ny farany teo hoe maefa ny fitsarana anantseranana mitsara mpitsarana fa tsisy zany mpitsara zany fa resaka ambadika daholo ny akoatr'izay. Tsy mitarazaka velively rehefa mandeha ny fikirakirana ny atota taratasy mikasika ireto olona atao fanadihadiana reto hoy hatrany sekretera jeneralin'ny ministeran'ny fitsarana. Ny dossier anankiray zany atao hoe mihetsika dia misy akta atao foana. Vao mijery fotsiny zany ny olona mpahilalana amin'iny dossier iny dia fantany hoe misy travaux de greffe ao tsy maintsy atao. Asina dika amin'ny boky daholo ny rehetrarehetra sy ny sisa zay ny travaux de greffe. Misy diligence tsy maintsy ataon'le mpitsara mpanao famotorana ao. Iny zao nisy olona nenona tany Antsirabe dia tsy maintsy misy commission rogatoire zany alefany famindram-pahefana makany Antsirabe hiaino zay olona tany. Famindram-pahefana apahany io zany. Voalaza tao fa hoe avy any Afrique du Sud le avion toa ohatrany hoe étranger koa le piloty dia tsy maintsy misy zany entraide judiciaire fifanampiana fiaraha-miasa ho alefany. Zany rehetrarehetra zany nefa tsy maintsy résumé, tsy maintsy misy rédaction ataon'le mpitsara mpanao famotorana, tsy maintsy mamaky tsara an'le dossier izy zay zany vao mahavita an'le rédaction. Ary tsy io dossier io rery ihany koa no ataony tadiditsika zay fa dossier hafa
zany hoe rehefa vita ny programmanasany zay izy vao mandeha ny dossier io ka raha nitapitra taty aminay de hoe efa ombany ondanay mihitsy io monsieur le SG dossier io efa tsy mijanona manao azy zay. Nilaza Andriamatoa Andria Amseza Charles fa hiatomboka amin'ny 5 Desambra izao ary farana amin'ny 5 Janoary taona 2024 ny fialan-tsasatry ny mpiasan'ny fitsarana kanefa mandeha hatrany eo anelanelan'izany ireo raharaha-pitsarana izay tena lahara-pamena.